sarotra ho ny fiakarana any an-danitra. Eritrereto tohatra lava be de miakatra ary rehefa tonga eo am'varavaran'ny lanitra de lavaka kely ny tsy maintsy isisihana. Ary zay olona hiditra eo amin'ny lavaka kely io mbola velesin'ny mpiandry ny varavaran'ny lanitra, boum mianjera indray zay vao miezaka miakatra. Samy manana ny tohatra ny firenena rehetra, ao ny fidiran'ny arabo, ao ny fidiran'ny français, ao ny fidiran'ny américaine, ao ny fidiran'ny malagasy. Ka zao rehefa ny arabo mitafiditra, mianjera. Rehefa ny américaine mitafiditra, mianjera. Rehefa ny malagasy mitafiditra, ohatra ny miditra fotsiny dia nanontany an'ilay mpiandry varavaran'ny lanitra hono ny mpanampy azy nanao hoe ary maninona malagasy tsy daroanao? Dia hoy zay malagasy tsy maninona reo reo fa izy samy izy ihany fampisitona tsisy ho tafakatra amin'ny tohatra. Ry malagasy namako, misy hafatra kely ampitain'ny tantara amintsika. Angano arera. Malaza ilay hoe ory hava-manana. Malaza eto amintsika fa izay raha misy ray misondrotra ny sisa mampidina azy, na raha misy ray lavo dia ny hafa vao maika mandaroka azy. Nefa ny fifanampiana no mampandroso ny tany matanjaka. Ny fanontaniana apetrako aminao ary dia hoe ianao va raha misy ray lavo ilay mampiarina azy sa ilay vao maika manosihosy indrindra eto amin'ny Facebook? Raha misy misondrotra, ianao va isan'ilay vonina hanondrotra sy hanandratra azy? Matoa amin'ny eto dia vonina aho ary efa mampisondrotra ihany koa. Hitako fa mahafinaritra ny fiainana fian'ny fifanampiana. Angambany moramora tokoa ny fiarahana misondrotra sy ny fiakarana any an-danitra. Hoy raha hoe atsipy ny teny any am-pon'ny mahalala, atsipy ny tady any an-tandroko ny omby. Saotra indrindra.